ny fitiavana ny tompo sy ny fikatsahana ny fanjakany noloharan'ny mpiainana. Ny fanahy masin'andriamanitra nazavantsika mba hitarika atsika ahatonga atsika andray ny fiaina dia ho olo ny fanjakana. Amen. Petrakasika. Ry havana, ny andriamanitsika dia andriamanitra tompony fiainana, tomponaina, loharanom-piainana na loharanonaina izy daholo zany. Zay tokony ampatserovina anatin'izany dia izao ny fikasan'andriamanitra, projet de Dieu ho antsika de fiaina point. Fiaina zany ny fikasahan'andriamanitra ho an'ny olombelo. Zany naharina izao tontolo izao ary nahary ny olombelo izy dia nofofony ny fofonaina mahavelona izy mba hahatonga azy olombelo. Ny fiainana iny nonomeny tamin'ny alalan'ny Adama saingy misy fa mitsofoka teo amin'ny fiainan'ny Adama ilay andrian'ny fahafatesana ka dia nandrava ilay fiainana nomen'andriamanitra tamin'ny alalan'ny fahary. Hanika na dia manana ny fiainana azy na dia miaina aza ny zavaboary rehetra dia fiainana simba. Zany no nolovany fiainana voaratra, fiainana mifono fahafatesa dia miseho indrindra ny fahoriana zany. Zao anefa andriamanitra dia araky ny filazany teolojianina anankiray Karl Barth mafiloha, fa mafiloha amin'ny fitiavana, mafiloha amin'ny fikasana izy fiainana ary zay ihany tsy te hiala amin'izay izy. Anika rehefa simba ny fiainana teo anivon'izao tontolo izao dia mizana mihitsy no ny raha mba hoe ho amin'izao tontolo izao aninona amin'ny fiainana. Izy ny loharanom-piainana hony jaona raha maty ary Jesosy Kristy mihitsy ny teny hoe zaho avy mba hanana ny fiainana sady hanana ny be dibe. Fiainana mandrakizay nomen'andriamanitra atsika ary eo amin'izany izany fiainana izany tsy maintsy tsarovana zany mba azahoantsika mahafantatra tsara ny asan'andriamanitra teo amin'izao tontolo izao feo ny fiainantsika. Mafiloa ilay andriamanitra fa mafiloa ny fiainana. Fa misy ilay mafiloa, mafiloa amin'ny fahafatesa ary tsy mitsahatra mamafy fahafatesa. Zao anefa eo amin'izay amafazana izany fahafatesana izany dia ao amin'ny fiainana ihany izy miasa. Hanika vao miaina ny zanak'olombelo vao manomboka amin'ny respire izy dia afafin'ilay ratsy manodidina azy ny endrika ny fahafatesana izay filomina ary indraindray aza ibe aza. Zao anefa ilay andriamanitra mahatoky amin'ny asa dia tianorona ny fanjakany ary tiampiditra ntsika ao anatin'izany fanjakany hanika tsy mitombonympo dia zany no ampianarany antsika ny amin'ny fanjakana. Ny fanjakan'andriamanitra dia toy izao manomboko amin'ny titoko fahatelo ambin'ny folo ity manomboko amin'ny andininy voalohany dia ilazana amin'izany hoarina amin'ny mpamafy, hoarina amin'ny varotry ny tsiparifara zay verenana rehefa ve, hoarina amin'ny arenana fenina
oarina amin'ny vatoso, oarina amin'ny mpanarato sinsisa zava-dehibe tokony tsarovony lehity. Tsy ny hoe tako zao ny fanjakan'andriamanitra, fa ny antony indrindra ampianaran'ny soratra maso rentsika ny amin'ny fanjakan'andriamanitra de ny azahontsika miditra ho aminy, azahontsika manana anjara amin'izao ny fanjakana izany, ary zay indrindra ny torolalina omeny soratra maso. Tsy amofo ny soratra masona rehetra tsika akory androany, fa ny zava-dehibe zay ampatsiarovina de ity zay nambaran' jesosy kristy raha teo ka tsao ny fanjakan'andriamanitra sy ny farina de anampo anareo ny zavatra rehetra. Misy zavatra anakiroa ao ambaran'ny tompo ao zay ny fampita ny fanandrina ary tsy azo atakara ampifanakaloza. De ny antsontsika mialatsiny fa tsy hitako zay lazana azy amin'ny teny malagasy, ataontsika hoe ny zava-dehibe ny fototra l'essentiel, ary ny ataontsika hoe ny accessoire. Ny essentiel sy ny accessoire eo fiainatsika de hitatsika zany raha nanamboatra ny fitafy ny olombelo, ary andriamanitra mihitsy aza raha manomboka tao sa edena anakiroa ny antony nanomezany zany fitafy zany de itsika tsara. Ny anankiray a tapikenatra, zany olona mitanjaka zany olona afa-baraka, ary zany tsy tandratanjahana foana indrindra amin'izao andro ny hafanana be zao. Zany akory tsy milaza hoe tsy tokony hoany amin'ny ranomasina sika na tsy tokony hoany, fa tandremana ihany fa ny amin'ny sasany nge efa tsisy afenina tsony tsisy. Ny faharoa zay ilana ny fitafy de erovana ny tena, erovana ny oditra, erovana amin'ny atsika de zay zao. Nefa rehefa mandeha isika mba hitady maillot de bain na mba hitady akanjo, moa ve reo fonction essentielle reo reo mitadytsika sa le lokony le karamborambony kely azy firy misan'ny bokotra ny etsiketseka reny atao hoe accessoire. Ary nandre de adinony olona adinony tany anaty metro any ray mandeha de menatra faneondrika mihitsy, fa ilay raha matoto fantatro raha mbola efa manambady fa ataontsika hoe raha matoto zany koa zao ny malagasy tsy teny zany hoe raha matokely zany fa raha mato fotsy ny damo ny famo, fa mba manao akanjo ihany izy, fa akanjo lodoka hitanao dolidoly ny eo anatiny ao. Tsy afaka miteny anao fa tsy miakanjo izy, miakanjo izy fa accessoire sisy ale akanjo accessoire asika tahaka zany izy de tahaka zany amin'ny finoana eo amin'ny fanarantsika ny tompo dia misy ny fototra. Ny fototra dia ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana, samy ny fototra. Ary ao anatin'izay misy kosa ilay tsy ataoko hoe aingony fa hitondrana azy, zay angeny hoeviny nareo vehivavy manana poketra esorigny ny taony poketra iny fa sahirany nareo reraka reo moiny e ty tazona ny izy aho, fa tsy ny taony poketra fa ilaina ny tany mba azona mitondraazy. Tahaka zany raha manana fiarakodia nareo eteo automobily, ino
zany hoe mandeha tsy voizy zay ny ataony karaha mila tosiky tsy automobily kalesa anala kalesa daolo tsika kalesa tsy ny maha tômôbily ny tômôbily tsy ilay karoseri iny tsy ilay ataotsika hoe lifitaratra olono tsy ny mampandeha azy fa rehefa tsy maty ny motera tsy filananaina ary tomifony ahiaingaka aty tamin'ny taona dimy amin'ny valopolo nalahelo a dadatoa garagiste zay mipetrahako tao nahita katsinkatina basia tranonako asa raha azony an-tsaina hoe ny fotoana lanin'lay olona naninaviana tsara atao ohatran'izao ohatra izao atao ohatra mihitsy mba azahoan'ny entana mipetraka tsara azahoan'ny mpamily maso toerana tsara aza zany nanaovany azy fa misy ny entana ny atiretina tao akoho no manjaka ho any ny akoho ary zany tsy maintsy eritreretantsika amin'izay fa tsy ny aksesoara ny mahazavatra ny zavatra tsy hoe rehefa lasarotsika io dia mahavita ny anjara tsy nao raha amin'ny andro mangatsika ianao ny manao akanjo manify dia fantatrao tsara fa hanananao ny aksesoara fa tsy hanananao ny esensiel ary ndraindray azy ndre le fiakanjony atao mihitsy anitina ny maso modytapinana kely farafa keliny iny a dia mba volaninao nyeritreritra zany manahoana moa zany zany mihitsy ny nanaovana azy zany ngeny atao hoe vêtement sexy nake tsy asitsika misitina ny maso ijery ny ao ambadika ao any ka rehefa jerenao ny ao ambadika ao manahoana izy ry avana zava-dehibe arak' izany ny fahaizana manavaka ary ny finoana amin'izao fotoana izao dia misy fifangaroana be miseho eo ny fiaina ny zanak'olombelo ny fiainany mino azy miazakazaka mankatso raha tianakarena ianao midira amin'ny fiangonana tato izao ho anareo zay mijery ny lasaky angambo izy iny raha tsy diso a le route de l'impossible nyresaka mbany liberia izy hita tao fiangonana anakiray zany tany liberia mahatra ange zany olo zany dia ao anaty fitopovavahana tsy misy porotena fa ino fotsiny dia zao raha manana cent ino milazainy atao cent dollars tsy taoko tsara lazainy azy fa ny volan'ny zareo zany atao hoe cent franc zany raha manana cent franc ianao eto toy ny cent franc raha manana cent cinquante ianao eto toy ny cent cinquante fa raha manome an'io mahazo be de be tonga daolo olona efa mahantra be jereo tsara nge fahantrana ange zany any zany tonga daolo le olona manakitra aniny maniry azo be de be zany natony anaterany eo tsy fakasotoanan'andriamanitra tsy fietiretanany asan'andriamanitra tsia azo be de be any amintsika miazakazaka aniny ary olo manao fahagagana ary olo manao farasotrana de zany de mitady fahasalamana tokoa ilaina ny fahasalamana fa fahasalamana ataonaovaninona fahasalamana anaovanino tanjaka anaovanino arena anaovanino zany ny fanontanina raha ngezabe nipetraka ary zany nahazo ny vahoaka ny tenenany jesosy kristy inona no aninay inona no sotronay inona no tafinay inona no anaovana mihitsy zany izy izy nikatsahany jeblisa fatra fa izany rehetra zany dia fantatry ny rainareo fa tokony ho anareo saingy zao katsao aloha ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinany anampo anareo ny zavatra tsy vitsy angena ndre fanasitranana fa fanasitranana anaovaniny dia mampijoro vavolombelona aminareo kely ah fijorona vavolombelona natao koa tao amin'ny fitombavaka narary ary dia nangataka mba hoentina ambavaka dia zao ny teny le mpiara mivavaka eo pasto raha marary no dia ahoana na lasa senana za maniry misitrana ry nangataka mba hositra fa tena naperitreritra ary dia marina tokoa zany
raha marary moa inona ny problema, ara-salama inona ny tombo. Dia atao anatin'izany nijoroko vavolombelona tamin'ireo mpanivory zay hoe zaho dia mety ho aretina no andraisan'ny tompo aho any any, mety ho aretina no andraisan'ny tompo any any. Ary tato ato de misy zany olona maty tampoka sasaiky zao isaky ny marary de mangataka ny tompo aho salama, tsy hoe mba tsy ho faty fa mba azaoko manao ny asa ary misaotra an'Andriamanitra fa mbola afaka manao ny asa mandraka tinandroany. Ary marary ary ny ao anatiko ao rehefa mba tsy afaka manao ny asan'Andriamanitra satria tsy salama na marary. Fahasalamana ho amin'ny fanompoana ny tompo, fahasalamana ho amin'ny fanatanterahana ny sikapon'Andriamanitra eo amin'ny andavanana, eo amin'ny ankohona, eo amin'ny fianakavia, eo amin'ny firenena, eo amin'ny fiangona. Fahasalamana fiainana hitondra ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa tsy vitsy ange mitady fahasalamana fa fahasalamana manaovana ny danin'ny kibo. Ary de manana fiainana saingy fiainana zay antichambre ny fahafatesana. Misy zany ary eto indrindra ny tsy maintsy ampatserovina ny mino mba hifototra amin'ny essentiel. De tahaka ny solomona eto angatao zay tianao petraky atsika mitoerany solomona eo amin'ny seza tia misy taratasy hoe feno ity lazao dôlo zay tianao fa omeko anao eo amin'ny toerany mampanjaka azy solomona. De azo lazaina hoe nifitetaka tamin'ny tany izy, zany mihitsy ny azo lazaina ity fitondratenany ity, nifitetaka tamin'ny tany la mpanjaka. Fantatra ao amizy izy jereo ty zavatra apetraka eo amin'nylokoko nefa za zao olona kely, za zao tsinitsiny zao tsy vitako io ka de omeo any fahendreny. Be dehibe ny teny ilazanny solomona aty rafitinina de zay omeo any fahendrena. Azo nangataka avion izy ange, afaka nangataka trano izy, afaka nangataka fahaizana izy, afaka nangataka inona moa ty izy zavatra maro samihafa izy zay mampirereny olona amizao tontolo zao. Ary ka tsany mafy atao loha rano tiadana zany tsy mangataka nininina tamin'izany solomona satria fantany fa tsy hoetiny any amin'ny mandrakizay reo, satria fantany fa raha maty izy tsy tondra azy naizanaizay reo. Fa inona nangatana? Nangatana de ny atanterahako zao zavatra napetrako tamiko zao. Zaho mpanjaka fa ianao mbola mpanjaka mba hatonga ny fanjakanao, ny fahamarinanao, ny fahasoavanao, ny fitiavanao mba hahatonga rehetrareo ho iseho amin'ny fanjaka hiadana ny vahoaka. Zany katsa izy ange andalo ihany, andalo ihany tsy fantany ny mpanjaka teo anoloana ankoatra ny rainy Davida vetivety ihany teo nandimby azy vetivety roa taona telo taona ny sasany aza enimpolo fantany zany nahoana izy tsy nangataka no ela velona, tsy nangataka meo areny, tsy nangataka meo puissance zany no evine meo puissance tsy nangataka zany izy nangatana fahene. Ary ny soratra masina inona ny fiandoam-pahirena? Ny fahatahorana ny tompo zany nangatana. Ary dia rehefa nangataka zany izy de nomen'Andriamanitra azy ny aksesoara, nomeny arena izy
nomeny fahelavelatra efapolo taona izy nonanjaka efapolo taona tsy taona nianana zany efa toerina teo fitoa ary dia nanam-pahelena tsisy to azy anika tonga dory atrany etiopia tonga azotsika tanana am'izany fa tsy mbola misy TGV tami'izany tonga ijery ny fahendreny zokaoany ny fanjakan'andriamanitra de miafy miafina ao anatin'iny miafina ao amin'ny aksesoara sitrak'andriamanitra ny asalamasy anao sitrak'andriamanitra ny ananantsika izy ampy sitrak'andriamanitra ny ananantsika ely sitrak'andriamanitra ny aela velonatsika sitrak'andriamanitra nanomentsika fahasoavany maro samy hafa saingy izao nyfototra nyfototra dia nyfanjakan'andriamanitra ary fa nyfanjakan'andriamanitra zany so ataontsika idéala zany nandre fotokevitra zany riavana ny fanjakan'andriamanitra dia izy manjaka ary zany mahatonga ny fanjakan'andriamanitra tsy mipandinika hoe ilay de lay akehitriny sady mbola tsy tonga le déjà il est pas encore efa tonga jesos kristy amin'ny alalan'ny jesos kristy nyfanjakana lazao amin'ny jaona raha miraka jaona mpanobatisa tefa aminareo ny fanjakan'andriamanitra jesos kristy manjaka zany mety ny fanjakan'andriamanitra jesos kristy mandidina ny fiainako sy fiainanao zany mety ny fanjakan'andriamanitra jesos kristy mibaiko ny alehako sy mialehanao zany mety ny fanjakan'andriamanitra ny amin'ny rehetra aksesoara ka mitandriny tsika fa be deaibe ny mivarotra aksesoara be deaibe fa ny essensiel zay ny zava-dehibe ary fotoanany batisa zao be deaibe mivarotra finoana amin'ny alalan'ny batisa aksesoara ny batisa reto telo rety aminy nytoetra aitsika ny finoana fanantenana ary ny fikaro ny batisa dia mamerina antsika sy mamerina antsika ny asan'ny kristy zay mahatonga antsika anana fidirana malalaka ao amin'izany ka ahatonga antsika hovelon'ny finoana ahatonga antsika tsy andefitsy ny araka ny hita fa manana fanantenana ka tsy arak'izay miseho ny zavatra fa arak'izay atao ny tanan'andriamanitra antsika maso ka mitondra antsika ho amin'ny fanjakanana ary mampitoetra antsika ny fitiavana dia nyfandraisantsika ny fitiavana zay tiantsika nge andriamanitra raha misy aminao mahatsiany tena mpanota gagy ngamba tongeto fotsiny tsy fantatra fa tongeto mbola mahatsiary tena tsinitsinina losonil dia tadydio fa tian'andriamanitra mitovy mitiavany zana ny mitiavany anao dia jesosy zany ary mitovy mitiavany zay everinao fa miendrika ny fitiavana fa ny fitiavana tiny tiny fa hoe mba tianao kosa ve izy tianao ve izy zany ny finoana tiavany jehovahandriamanitra ao ny finao rehetra sy ny sainao rehetra sy ny herinao rehetra ary ny fananao rehetra izany ny finoana mitandriny tsika fa nandray ny finoana raisin'olona ho doktrina dia zay fitsikany zavatra an-tsaina ohatran'izao zany ohatra zao tsy miava ny finoana de firaisa amin'i jesos kristy satria ti azy tahaka ny tiavana antsika io ny fototra ka tandremo sao dia mifikitra amin'ny aksesoara ny mamonjy fitopovavava ny manao pastera ny manao dekona ny manao zona itsitsy ny namotizy ny manao batisa aksesoara daholo zany ny fototra dia nyfraisitsika amin'i jesos kristy azohontsika amin'ny teny hoe ay jesos ampy zay fa raha manana an' jesos tsika manana ny zavatra rehetra raha tsy manana an' jesos tsika ho lentina miaraka amin'izao tontolo izao sy ny aksesoara ry avana safidy malalaka nomenantsika ka
Araka izany dia mila mahay manavaka. Mahay manavaka ny essentiel sy ny accessoire. Ka raha very ny essentiel mitomany, fa raha very ny accessoire mifaliana. Satria tsy tsoahana aminao ny essentiel. Ary izany nanana ny Maria nanoloana ny Marika. Dia hoy ny tompo hoe i Maria efa nifidy ny anjara tsara izay tsy hoisorona aminy. Ary zany mazava-dehibe ilay essentiel tsy miara io. Tombo-kase vita io. Tsisy afaka manala an'io na iza ifikiny Jesosy. Araha ny tena. Ivelomy ny fitiava. Ary indrindra indrindra katsao manakarena miaraka aminy isan'andro isan'andro. Zao anefa raha tsy mahafo ianao tsy afaka andray an'i Jesosy. Tahaka ny namana anankiray tonga angataka ary angataka mofomamy gâteau. Avy avy any izy tonga izy efa avy nangataka tatsy izy nahazo tatsy nahita an'ilay gâteau tsy aronitso. Tonga izy amin'ny tanany feno vary misy ron'anana. Dia ozy izy mahazo ny gâteau io ve a? Dia ozy izy le olona tsy afaka mahazo an'io ilay fa manino tsy afaka mahazo an'io ilay. Dia nanahely izy. Dia ozy izy le olona iza ny tianao kokoa io vary sy ronanana io sa ty gâteau ty? Sarasara izy. Ity mahazatra azy vary sy ronanana ininyeny isan'andro isan'andro. Ity gâteau ty ahoana? Tapaka ny hevy. Tsy efa kitako isan'andro isan'andro fa tsipiko anay nandray gâteau. Ry avy ho arina amin'ny harenana fenina ny fanjakan'Andriamanitra. Izany hoe tsy azotsika amin'izao tety dia mivarotra amin'ny fananany rehetra izy mba azahoany izany vatosoa izany, mba azahoany izany harenana fenina izany indraindray isika sady te hamikitra amin'izao tontolo izao. Ny te hamikitra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, te andeha araka izao tontolo izao, nefa te andeha araka ny Kristy. Tsy maintsy manana safidy mahay manavaka. Dia izany nanoarana ny fanjakan'Andriamanitra ho arina amin'ny arakitarena. Dia nandray ny karazana trondro rehetrarehetra tao, kanefa rehefa tonga ny fotoana tsy maintsy avahana hoe ity ny tsara atao anaty arina ary ity ny ratsy ary kapabla manarina antsika kapabla be firifiry ny ny andeha vozon-javatra ty smartphone ty indraindray manandevy ty mbola ty natao ny vady ty indraindray ratsy eo ny vady indraindray fa ratsy eo ty sai ity ny tsy avy tamin'ny sasany miasa, ity ny tsy avy tamin'ny sasany fianara. Aksesoara ngity tsisy an'ity ny olona dimampolo taona lasa zay fany finahitra velona soa verintsika fa ty ny mavelo. Mila mafoy. Nisy namana nijoro vavolombelona nomezantsika indray mandeha isaky manokatra ty tele io a ratso misaky manokatra ty tele io misy fomba foana manana atao na tsiko tany amin'ny namoty izy dia any varavarankely izy le televizion. Ary zany tokoa rehefa tsapa amin'ny fananandevo azy fa zany tsy milaza tsy mahazo daolo ny tele anareo satria nareo manana telekomandy tsy zany ianao ny komandy ny tele, ianao ny komandy n'ity azo idiry fa nomenyny tompo anao zany safidy tsara fa tadidio fa raha ny aksesoara mampivilana afoizy ny aksesoara. Ary mahavariana fa na di ao amin'ny tenin'Andriamanitra de lazainy io maso io itanany io aksesoara ka raha ny tananao izy izy no mananakananao tsy hoany ny fanjakana aleo ianao borotanana makany ty zay anao manana tanandoa kanefa raha ny masonao manafotokona anao esory ny masonao fa aleo anao mpomaso iny makany an-danitra
toy izay anao manana masony fa makany amin'ny elo. Ny fanjakan'Andriamanitra dia fanjakan'ny safidy, safidy mazava ary safidy ho an'ny olona izay manana fahendrena. Angatao izany fahendrena izany, tahaka ny Solomona izany izy ianao dia angataka mio izany fahendrena izay izay tompona. Ary iza ny fahendrena io? Raha manontany bokinao bolana nareo, iza ny fahendrena? Jesosy Kristy, Jesosy Kristy io izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra ary izay mandray azy dia ahoana izy izay ti ahy mitandrina aminy. Ny anankiray, misy lehilahy anankiray miteny hoe zaho izy izy mino ny baiboly io, ka fantatra ve ny baiboly? Izy no mino ny baiboly nefa tsy fantany ny baiboly. Ary iny anambaran'ny baiboly araka ny tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona toko fadimy andiny fasivin'ny telopolo. Ireo no manambara ahy nefa ianareo tsy mety manatina ahy mba hananareo fiainana. Ny firaisana amin'i Kristy, ny fikatsahana ny fanjakana ary ny anaritsy afoizantsika raha azo atao izay rehefa manakatsakana antsika tsy bandana izany sy tsy hanao izany ny fikeriny izany ny lalana atoron'ny fanjakan'Andriamanitra antsika. Teo isika dia inona izany no hoanina? Inona izany ny tafio? Inona izany izao? Ahoana ny tenin'Andriamanitra? Marina ny tenin'ny tompony? Ka tsao dia hananty ho anareo izany rehetra izany. Raisin'i Jesosy Kristy, hitafio Kristy dia hoentiko ny arian'ny fahasoavana velom-boky izaho sy ianao. Mivavaka isika. Misaotra anao izay tompo no ny teninao, misaotra anao izay satria marina ianao, marina amin'ny asanao ianao, marina amin'ny teninao ianao. Ary dia izany fahamarinanao izany mangataka aminao izany mpiombonana manoloana ny rehaka izao tontolo izao ny fitaka, manoloana ny fivarotan'ilay ratsy ny aksesoara ny fiainanay mahatonga anay tsy mahita mazava ny aren'ny fanjakanao. Mangataka aminao izay, aza vao mifananao, mangataka aminao izay ny fananao masony ampahery anay ananana safidy tsara ary indrindraindrindra anananay finiavana volonté tena hikatsaka ny fanjakana somfaray. Fantatrao ny fahasahirananay, fantatrao ny filanay tsirairay avy, ny besoinnay, fantatrao izay tokony ho anao zanakao. Tompo mangataka aminao izay, aoka fantatra elio fa fantatrao zany fa izay kosa ataovy mikatsaka ny fantatrany sy ny fahamarinanao aloha dia anampo anay izany rehetra io izany, ataovy marina ny fiainana izany. Matoky anao izao tompo satria ao anatinay ianao ary manana anao izay manana ny zavatra rehetra. Tsy manana anao izay vely ny amin'ny zavatra rehetra. Avy Jesosy tompo manjakaty anaty. Amena.